Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany no hihaonana aminao hanolorana anao indray ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny 3 andro manaraka dia na eo ary ny andro somary mangatsiatsiaka hita taratra aty amin'iny ilana hatrany afovoan-tany iny ho an'ny alatsinainy sy ny talata, dia amin'ny ankapobeny dia efa somary mafampana hatrany ny andro, efa hita misongadina ny hafanana ho an'ny faritra maro manerana ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika an'izay. Ho an'ny rahampitso maraina raha ny tombatombana dia hisy orana malefaka miatoato aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo aty mahazo ny Antalaha iny, mandrahondrahona manodidina ny Ilantsanan'i Sofia, Alaotra Mangoro, Ilantsanana Analamanga sy ny faritra Atsinanana. Somary misy andian-javona ny vao maraina aty amin'ny Ilantsanan'ny Vakinakaratra, Soatomatsiatra sy Ihorombe. Ny ankoatr'izay aloha dia tombanana hibaliaka ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mitohy hatrany izay orana malefaka miatoato izay aty amin'ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, miditra kely aty amin'ny faritra Atsinanana. Somary mandrahondrahona aty amin'ny Ilantsanana Analamanga, Alaotra Mangoro, Vadivavy sy Fitovinany. Ny ankoatr'izay dia hibaliaka hatrany ny masoandro. Eo amin'ny lafiny maripana kosa indray dia hanodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mangatsiatsiaka ny vao maraina ho an'ny aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany, Vakinakaratra, Haute Matsiatra, hanodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy, mihoatra ny 28 kosa ny ilany andrefan'ny Nosy. Any Maevatanàna sy Mahajanga no mafana indrindra, 34 degré celsius. Ho an'ny alatsinainy ary dia mangatsiatsiaka ny andro, hita taratra ny tsokan'ny rivotra mangatsiaka hiseho izany amin'ny alalan'ny rahona aty amin'ny ilany atsinanan'ny Analamanga, Vakinakaratra sy Haute Matsiatra iny, ahitana orana malefaka miatoato ny morontsiraky ny faritra Vatovavy, aty amin'ny faritra Fitovinany, aty amin'ny Atsinanana, Ambatosoa sy Analanjirofo, ny Antalaha iny. Ny ankoatr'izay aty andrefana dia mbola hitoetra hatrany ny masoandro mibaliaka. Eo amin'ny lafiny maripana dia somary midina manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 27 ary dia 28 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra dia any amin'ny faritra atsimo andrefana Toliary 35 degré celsius. Amananantsika ny toetry ny andro ho an'ny talata dia maimaina hatrany aloha ny faritra maro manerana ny Nosy, ankoatra ny aty amin'ny faritra Antalaha sy Ambatosoa sy Analanjirofo, mahazo ny faritra Atsinanana sy ny Vatovavy iny no ahitana orana miserana aty amin'ny morontsiraka. Ny aty amin'ny ilany sany afovoan-tany mandrahondrahona kely any fa ny ankoatr'izay dia baliaka hatrany ny masoandro. Ny maripana vao vinavina ho an'ny talata dia hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny mafana indrindra, izany hoe mbola nidina kely hatrany aloha izany raha ho aty amin'ny afovoan-tany. Hanodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 kosa ny morontsiraka atsinanana ary 28 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Any Toliara hatrany no mafana indrindra ho an'ny tontolo andro ny talata, 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.